Fotoana izao amahana izay olan'ny fananantany izay na eo amin'ny resaka asa na ny lalàna hoy ny mpanolosaina manokany ny prime ministra zany raha olona rivosolona valina paolo nambarany ihany koa fa tokony hiala ao anatin'izay olan'ny fananantany izay isika satria dia mibahantoerana izy ity raha ny eto toerana manokana tonga ny andro amahana amin'ireny olana resaka tany sy ny taratasy tany eto madagasikara satria hatramin'izay ka hatramin'izao dia manana problema zany eto amin'ity madagasikara ty inona moa ny problema rehefa halaina ny tanin'olona dia lazaina fa rovitra ny boky ay le boky rovitra amevazahady ny titrany dia misy anytany hametraka fanontaniana fa naninona amin'izao fotoana zao vao miraha satria zao zay vao nahazo fitarainana mivantana amin'reto olona reto mana prof fa io ny tanin' zareo efa misy olona hafa mamaritra any de mangataka ny extrait aty amin'ny boky ny atiry zareo de hoe rovotra ny boky ka eto zany naharaka tsara ny kabarin'ny président republika sika ty amin'ny tafakalazana fahadima mpitokolo taona ny fahaleovantena de nanamarika mazavatsara izy hoe ampy zany fizalian'ny malagasy eto amin'ity madagasikara aty indrindrandrindra ty resaka fananantany ity satria io boky lazaina fa rovotra eo de misy sinoa mahita azy milatsaka agny na karana mahita n'le taratasy ny boky voarovotra zany ka zay zany sy pretexte tsony eto amin'ity madagasikara aty ekena fa misy ny hadisoana avy amin'ny administration inona moa le hadisoana antitra loatra le boky ny tanana ntsoratra ny zavatra io ka tokony ho informatisena tokony haozana de apetraka anatin'ny ordinater na izany na tsy zany mety ho risirisika ihany amin'ny resaka virus fa kosa tsy tokony fialatsiny tsony hoe rovotra ny boky nefa olona hafa mivaatra ny tanindrazan'olona averiko eto fa ny mahamalagasy ny malagasy dia ny tanindrazany lovainy avy amin'ny razambeny